Votre malfit en propulse en l'artam de Nourari va tenir à la chita à ma soinge kel, manière nera en casse-bé, il devait faire tel miana qu'un attendu en dien zulata calnain. Isokatra rampitso ary tsy mihoatra 120 andro ny fivoriana tsy ara-potoana ny antenimiera rotonta izay ampahafantarana ny governemanta azy ireo ny politika kapobeny fanjakana. Tontosandroany ny fanamasinana ho eveka ny Monseigneur Razafy Tsimialona Luc Olivier izay eveka vaovao ny diosezin'ny Taolagnaro. Vorolanina tao amin'ny kianjana Mpasamasay Taolagnaro androany ireo kristianina maro sy ny fivondronamben'ny eveka eto Madagasikara. Ankafaliana ampitiavana hatrany tompoko lasy tompoko vaviny anolorana ny arahaba omba ampiraritso ary tonga soa indray anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ny fahitalavitra viva amin'izao alahady alina izao no manasanao ihany koa miaraka aminay eto hatramin'ny farany. Ny vaovao ny tranga samihafa no entsika anomboana ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao arakireva natsidika ihany koa tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia fototra soma tsara ireo vehivavy telo mianaka nataondreo andian-jiolahy takalonaina nandritry ny fanina ny 23 janoary lasa teo tany Antanety be Talatanangavo distrika Ankazobe omaly 27 janoary tamin'ny 6:30 moa no hita teny avaratry tsara masoandro kely manerinerina Ankazobe izy telo mianaka ireo araka ny tatra voaray avy eo anivony Santanamaria Pirenena fanajatiana. Votitra soma tsara teo ampelatanandreo dahalo omaly 27 janoary tamin'ny 6:30 teny avaratry saramasoandro kely teny manerinerina Ankazobe ireo vehivavy telo nataony dahalo takalonaina nandritry ny fanafihana tao Antanety be Talatanangavo ny 23 janoary lasa teo. Fantatra fa efa misy 20 tamin'ireo dahalo no lavo mikasika ity raharaha ity ka vehivavy ny efatra tamin'izany izay nandray anjara mivantana sy ny mpiraitsy kombakomba. Misy amin'ireo olon-dratsy ireo moa no avy any Ankazobe ambolo tarakely andriamena anjozorobe aparafaravola misy ny fanakaviana ihany misy ihany koa ny namany arisa izay dahalo raindahana efa maty mbola mitohy ary vao mainka miamahery vaika ny hetsika hifandrombonareo zandary sytafika amongorana hatramin'ny fakany ny tambazotra anjiolao ao anatin'ny faritra mifanefitra telozoro dia analamanga betsiboka ary alaotra mangoro nalaka misy lasa teo kosa dia efa nisy ny fivoriana natao tao Ankazobe niarahandreo tomponandraikitra avy amin'ny zandary mari sy ny tafika ny OMC Ankazobe ny avy amin'ny fitsarana ao Ankazobe sy ireo olom-bofidy ary olom-botendry avy ao an-toerana ny vory sy niara-nikaroka vahaolana ary nametraka paikady iadiana amin'ny tsy fandriam-pahalemana ao amin'ny distrika Ankazobe tapaka fa mpandraisina andraikitra daholo ny hery velona rehetra hatrany fotony ny kartier ny fokotany ny olom-bofidy sy olom-botendry ary indrindra ireo mpitandro filaminana. Ny fandriam-pahalemana tsy anjaran'ny mpitandro filaminana rery zay angamba ny nanakana kely amin'ny matamatatsy hoe ny efikasy fe zany zany mpitandro filaminana satria processus io mekanisma zavatra be da be miala avy any aminao olombelona anatin'ny fokotany mitrana anatin'ny kartie mitrana anatin'ny fokotany mitrana amin'ny ataontsika any amin'ny mairie aolom-boafidy aty amin'ny autorité administrative autorité judiciaire samy mandray anjara atao zany rehetra izay vokatra zay natao hoe fandriam-pahalemana raha ohatra zany tsika ka tsy tonga tamin'izay zavatra zay a dia nisy ny defaillance atao anatin'izay nisy navita ny asana fa tsy toa dia hoe mpitandro ny filaminana disoko ohatra avy atsara ny zavatra zay ny antony delanao tsika fa na diadiana teto taty fotony nisy ny tompoandraikitra taty fotony a nysorona tamin'ny toerana fa tsy ny teny hoe tsy ireny tompoandraikitra fa hita zany fa nisy defaillance tamin'ireny olona ireny fanovana stratezia ngambany a tsika zany tsy de hoe misy fanovana be manahoana fa miezaka tsika aloha mijery an'ireo processus rehetrarehetra reo hoe iza siza daholo reo olonareo a de niezaka ny resaka zahay mametraka ny laminasa miaraka samy manao daholo zany zay rehetrarehetrareo na ny voafidy na onolom-boafidy na zay mpitandro filaminana fa ny fifampiresahana amin'ny tsyampy nandrindra n'izay fampiresahana zany zay a dia ny vokany zany a efa misy olona zany sady efa voasambotra mety ray petsapetsa tao anatin'ny fanafihana farany teo ny fametrahana ny stratezia manitana foana zay amin'ny vahoaka ny fotony hoe rehefa tsy mame angom-baovao nareo a dia afaka ny anao ina zay tsy possible
misy ny misy olo tonga tanana ka tsy fantatritsika vahoaka eny fotony misy olo vavaoty efa misatra napetaka eny amin'ny fokontany eny efa misy olo tonga vavao mivana dia misy passeport misy boko bahiny tokony mandalo any izany tsiraidray fa raha jarana izay fa izay laminasa izay zany tena zava-dehibe izay koa moa izany efa nresaka tao amin'zareo tao amin'ny fitsarana hoe misy ihany koa ny politika penala izay efa nomeny zareo anay izany fa namafisana an'izay hoe izay rehetrarehetra tratra anatin'ny kidinapina manompo zao a dia alefa any amin'ny toerana sahaza anazy tsisy etat dama eo any koa moa zany zareo olom-boafidy na ny tao mairie na misy le maire na misy le député zany fa nresaka taminay ihany koa amin'ny fanentanana amin'nyny fotony satria tsy vahoaka antsika rehetrarehetra zany io najoro nanomboka ny herinandro lasa teo ihany koa moa ny ivotoeram-pibaikoana ary iparitaka manerana ny faritra anatin'ny distrika Ankazo be ireo mpitandro filaminana izay ahitana ny tafika sy ny zandary eo amin'ny vaovaon'ny politika ihany efa natsidika tao anatin'ny lohateny vaovao teo moa dia rahampitso alatsinainy 25 janoary no fanomboana amin'ny fomba ofisialy ny fivoriana tsiara-potoana ny anteny mera rotonta tsy mihoatra ny 2 andro ny fivoriana izay ampahafantara ny governemanta ireo andrim-panjakana mpahalalana ireo ny politika kapobeny fanjakana tafiditra ao anatin'ny lahadinika ihany koa moa ny fanovana ny fehezan-dalàna famaizana mikasika ny sazy omena ny olona manolana na manam-pikasana an'olona na zaza tsy ampitoana eo koa ny makasika ny fandaminana ny vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana fanadiadiana ny lalam-pandrerana dia mandidiny tsy maintsy ampahafantaran'ny governemanta eny anivon'ny parlemanta ny programma fanatanterahana politika kapobeny fanjakana izay faritana sy atolotry ny filohan'ny repoblika eo anivon'ny filan-kevitry ny minisitra manoloan'izany indrindra ary ho fanatanterahana ny andininy fa 75 sy 58 ny lalam-panorenana dia nolaninny filan-kevitry ny minisitra ny alarobia lasa teo ny didim-panjakana mampiantso fivoriana tsiara-potoana ny parlemanta manomboka rahampitso alatsinainy 25 janoary ary tsy mihoatra ny 2 folo andro araka ny voalaza ny lalam-pandrenana trany lahadinika efa voafatry ny filan-kevitry minisitra ihany koa no azo dinihana mandritry ny fivoriana tsiara-potoana ny parlemanta ary efa vita avokoa ny fandinihana ny lahadinika rehetra dia mifarana ny fivoriana ankoatra ny fampahafantarana ny programma fanatanterahana ny politika kapobeny fanjakana izay ataon'ny governemanta dia tafiditra ao anatin'ny lahadinika hodinihana koa ny volavola andrinjatenin-dalàna manova ny fehezan-dalàna famaizana mikasika ny sazy homendry olona manao abibiana ampifanolanana sy ny volavolandrinjatenin-dalàna manova sy mameno ny andinin'ny sasatrasany amin'ny lalàna mikasika ny fandaminana ny vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana raha ny fandaram-potoana voafaritra dia rahampitso maraina no anatanterahana ny lanonana fanokafana ny fomba ofisialy ny fivoriana tsiara-potoana eny Tsimbazaza ho an'ny antenimiera-pirenena ny tolakandro manomboka amin'ny 3 ora kosa no anaovana ny fanokafana ofisialy ny fivoriana tsiara-potoana ho an'ny antenimieran-doholona eny amin'ny lapamaitso nanosika mbola vaovao ny politika trano dia mbola mitoy ny fampafantarana ireo asa maika isaky ny departementa tsy maintsy tanterahana ao anatin'ny 100 andro ao anatin'ny fanatanterahana izay politika kapobe ny fanjakana izay efa natolotry ny filohan'ny repoblika ny governemanta tamin'ny filan-kevitra teo aloha ary tamin'ny filan-kevitra farany teo dia ny ministeran'ny raharaham-bahiny ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny ministeran'ny angovo sy ny akoranafo indray no nampahafantarana andao ary arahantsika ny makasika izay ho an'ny ministeran'ny raharaham-bahiny asa miandry ity departementa ity anatin'ny 100 andro ny tsy maintsy irosoana amin'ny fampiasana ny aitao arakajy mirindra ao anatin'ny dingana ara-panjakana samihafa amin'ny fanomezana ny passeport ho an'ireo malagasy ampelezana miparitaka maneran'izao tontolo izao tanjonapetraka dia ny fampianana ny fe-potoana anomezana ny passeport ho ray volana farafabetsany efa novatsiana fitaovana mifandraika amin'izany maso ivontsika any ivelany izay atomboka ny Paris France ananganana ny centre d'enrôlement akana ny mombamomba ilay olom-pirenena mangataka passeport mifandray amin'izany ihany koa dia nisy ny toromarika nomen'ny filoha Andry Rajoelina ny tsy maintsy anatsarana ny fomba fanomezana passeport eo anivo ministeran'ny filaminam-bahoaka manome vahana ny kolokolo ny filaharam-be sy ny fahasarotany fikarakarana ny passeport ka tsy maintsy vahana ao anatin'ny fotoana faran'izay aingana ho an'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ny fanambogoavana dia ny fahatrarana ny fahavitantena ara-tsakafo fametrahana ny orinasa famokarana zezika eny anivon'ireo faritra misa enina tena mpamokatra dia aloatra mangoro
Boendy, Sofia, Amorony Mani, Analamanga, amin'ny alalan'ny antso atao amin'ny sehatra Tsimiankina, efa misy atreto ny fifanarahana misa dimy amina orinasa Tsimiankina, vonona anangana ny orinasa, toerana roa no efa voafaritra dia ny any Ambaibo Amparafaravola sy Ankazomborona Marovoay. Izy ity dia fanohizana ny fiaramiasa amin'ny orinasa Ambatovia, efa natomboka tamin'ny taondasa, fanomezana anapamokarana Masomboly sy Zezika ho an'ny tantsaka tokantrano misa 500 sy iray alina sy iray hetsy no hisitraka izany ao anatin'ny zato andro. Fanatanterahana ny tetikasa ankohonana miarina amin'ny alalan'ny teknika fambolena mpifomonja ho andreo tokantrano tena marefo. Fianakaviana sahirana 3 no tombanana omena fiofanana mikasika io teknika io ao anatin'ny zato andro. Ny ministeran'ny mponina sy ny firaisankina no hijery tokantrano tena marefo hisitraka ity tetikasa ity. Toerana efatra no tanterahana izany dia feferamanga izay anaovana ny andrana tsy mabe omby, ny ferme de Tamahitsy ary Antsoatany. Fananganana fotravitra sampifandray amin'ny fanondrahana tanimbary sy tanimboly mitadasika ka velara tany 3 hektara no kendrena ho voatondraka. Ary ho an'ny ministeran'ny angovo sy ny akoranafo dia niady amin'ny fahatapatapahan'ny herinaratra ny tena laharam-pamehana ao anatin'ny zato andro. Eo ihany koa ny fametrahana tompo-pamokarana angovo azo avy amin'ny masoandro an'ny distrika misa 70 izay tsy maintsy atomboka ao anatin'ny zato andro araka ny toromarika nomeny ny filohan'ny repoblika ary hotohizana hatramin'ny volana jona 2023. Fanomboana ny fanamboarana ny fohibe famokarana angovo azo avy amin'ny rano ao Sahovika sy Volobe. Fanohizana ny fanomezana fitaovam-pahazavana azo avy amin'ny masoandro any tokantrano misa 4 tokony ho tratrarina ao anatin'ny heritaona. Io koa ny fametrahana jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro anazavan'ny tanàna sy amin'ny fidirana ny tanàn-dehibe rehetra manerana ny nosy. Famokarana sy fivarotana herinaratra taony Tsimiankina amina kommuna efa voafaritra mialoha araka ny fomba fiasa vaovao apetraka miaraka amin'ny banky iraisam-pirenena. Eo koa ny fametrahana sy fampandehanana toby famokarana angovo ahafahana mahazo herinaratra manana tanjaka 500 megawatt eto Antananarivo. Efa andalana ihany koa ny fanatanterahana ny tetikasa ankehitriny ka kendrena ho vita ao anatin'ny fotoana faran'izay aingana. Nanomezan'ny filohan'ny repoblika toromarika manokana ihany koa nandritra ny filan-kevitry ny ministra ny Alarobia Lasateo ny ampidirana ao anatin'ny asa maika tsy maintsy atao ny tsy fahafahana mangataka tanim-panjakana intsony satria be loatra ny kolikoly mitarika amin'ny fangalarana tanin'olona ao anatin'izany ka andinika ny anamafisana ny didy aman-dalàna. Ilaina amin'izany ny tompon'andraikitra isanjokajiny tarihany avy eo anivo ny ministera ny fitsarana. Falafim-baovao hafa kosa dia misokatra ho an'ny fifamovozan'ny fiara rehetra nanomboka omaly tamin'ny 4 ny tetezambi ao Ankaramiely teboka alavirandalana PK400 amin'ny lalam-pirenena fahaenina. Latsaky ny 8 ny fepotoana nametrahana ity fotodrafitra sy ity vahaolana manoloana ny fahatapahan'ny lalana noho ny fiotsahan'ny tany ka niteraka lavaka be manasaraka ny arabe. Fanadiadiana. Fanamby lehibe ny famerenana amin'ny laonina ao anatin'ny fotoana fohy ny fifamovozana teny amin'ny lalam-pirenena fahaenina. Andro sy alina no nanatanterahana ny asa ary natratraran'izany. Nidina tany toerana mihitsy moa ny minisitry ny asa vaventy ny kolonely Andrianatrehana Andriamihaja Liva nanaramaso akaiky ny zava-misy sy nijery fomba fahana mamahavetrany olana. Ankoatra ny fametrahana ny tetezambi ao Ankaramiely dia maro koa ny asa vonjimaika no tanterahana mba hisokafan'ny fifamovozana eny amin'ny lalam-pirenena fahaenina. Anisan'izany ny fanotofan'ireo lalana niotsaka tamin'ny toerana maro, ny fanapenana ny tohadrano simba, ny fanesorana ny fasika nentin'ny rano sy ny maro hafa. Hita fa mbola mitohy ny rotsakorana ka efa manala ireo mety ho sakatsakana eny amin'ny lalam-pirenena ary efa mijery sy manara-maso sahady ireo lalana ahiana ho tapaka ireo teknisianina sivily sy miaramila. Ankoatra ny tetezambi ao Ankaramiely moa dia nisy asa vonjimaika maromaro ihany koa natao teny amin'ny lalam-pirenena fahaenina satria ampolony ny ampahan-dalana tapaka vokatry ny orambe hatrany. Vita ihany koa ankehitriny ary ny asa vonjimaika fanotofan'ireo lalana niotsaka noho ny tsy fisian'ny buza vokatry ny alatra eny amin'ny lalam-pirenena. Voankasika izany ny teo amin'ny PK203+600 eo Antanimbary Tsara, ny PK209+200 eo Ambalafaminty
IPK 222 sy 223 eo anelanelana ambalafa mihitsy sy anjiamangirana. Ny PK 234 plus 600 eo ambalafa minty 1. Ny PK 317 plus 067 ao ambalasakona ny arana tamin'ny faritra Sofia. Natomka omaly kosa ny asa fanapenana ny tohadranona ny diget sy ny fanesorana ny fasika ny entin-drano teo amin'ny PK 234 plus 600 eo amin'ny komunina anjiamangirana. Mahakasika an'izay fampiasana ny lalana izay ihany dia taorin'ny fivoriana tao mikasika ny fisorohan'ireo lozam-pifamoivozana dia nanamafy avy hatrany ireo fidinana ny polisy pirenena sy ireo zandary miaraka amin'ny ministeran'ny fitaterana sy ny famantarana ny toetr'andro ary ny ATT nanaramaso nanentana ary nanao fisavana ireo fiara sy moto misy ihany koa ny fitiliana ny tahan'ny alkool nanomboka ny zomalasa teo ihany koa izany hetsika izany teto andrenivohitra sy amin'ireo lalam-pirenena mananatra tambany hitandremany tsirairay ary manitsy ireo tsy fanarahan-dalàna mba hampitsahatra ireo loza izay maro tokoa raha tamin'ity volana janoary ity fotsiny no tanjona iraisana anatin'izay hetsika izay jodikela raha ndreniriana mitatra ny andinjiny izay mahamasina zoma alina amin'ny valora nanao bemidinareo polisy ny savareo moto sy ny fiara teto ihany koa ny ekipan'ny ministeran'ny fitaterana sy ny famantarana toetry ny andro ary ny ATT. Natao ny fisavana, indrindra ny fitiliana ny tahan'ny alkôla, ary nisy tokoa ireo tratra nihoatra ny fetra. Sazy ianao, tsy afaka mamily fiara ianao satria efa mihoatra ny taux d'alkôla ianao. Zéro, sy quatre zany tolérable, mbola afaka mitory ianao ambany. Fara mihoatra an'izay, tsy afaka mitory ianao. Fanentanana no tanjon'ny hetsika, tsy nosaziana noho izany, fa kosa tsy navelan'ny hetsika ireo mpamily tratra mandrapidiny ny tahan'ny alkôla tanatin'ny rany. Toy izany koa no natao tamin'ireo toerana maro nanaovana ny hetsika omaly sabotsy. Hosakana ireo fiara sy moto nandalo. Hita ireo karazana fandikana maro toy ny fanaovana tanky telo, ny tsy fitondrana aroloha ary ny tena maro indrindra dia ny tsy fahatomomana ny taratasy indrindra ho an'ireo moto. Nisy tamin'ireo toerana nanaovana fizavana ohatra moto 20 no sakanana ka ny 10 tsy feno ara-dalàna ny taratasin'izy ireo na ato na narina ary nandaitra ny fanentanana. Adiniko any an-tramo ny papierko a dia voasakana dia normal be ny manam-pahefana raha anakana satria mandray ny andraikiny izy mandray manao ny asany zareo a micontrôle ny surtout ny deux roues moa izany dia manaraka hoentina tamin'izay ny papier a dia mitandrina tsara dia surtout tena tsy adino ny kasika. Ny fisotroana alkôla tafahoatra izay miteradoza eny am-pamiliany dia maro ihany koa no hita sy voasakana omaly ary tsy navela hetsika. Tsy ny teto andrenivohitra ihany no nanaovana izao hetsika izao, fa teboka maro ihany koa no nanamafisan'ny zandarimarim-pirenena ny fisavana eny amin'ireo lalam-pirenena toy ny RN2, RN3, RN4, RN7 sy ny hafa. Nampianatra ireo zandary, nanentana momba ny fanarahana ireo fitsipiky ny famovozana, nampitandrina ny amin'ny hafainganam-pandeha akoatra ny fanaraha-maso mahazatra. Efa manerana ny faritra ny hetsika izay natomboka avy hatrany tao arian'ny fivoriana no tarihan'ny ministry ny fitaterana sy ny famantaran'ny toetry ny andro miaraka tamin'ny ATT sy ireo mpitandro filaminana ny alakamisy alina teo satria maika ny fisorohana ny lozam-pifamoivozana izay nifanesy loatra tamin'ity volana janoary ity. Eo amin'ny pejin'ny sosialy kosa dia nitsidika ara-pomba fanajana ministry ny rano fanadiovana sy ny fidiovana fidin'ny avoravokatra ny alakamisy lasa teo ny solotena mahatry ny UNICEF miasa simonina eto Madagasikara Christine Jolmes. Ity fionana ity moa dia nahafahan'ny solotena mahatry ny UNICEF nanavao ny fanohanan'ity rantsan'ny firenena mikampana misahana ny ankizy ity anohy ny fifandraisana amin'ny fanjakana malagasy sy ny ministeran'ny rano fanadiovana sy ny fidiovana. Fanadiadiana. Mpiara-miombina antoka lehibe amin'ny fandarana asan'ny UNICEF ny ministeran-drano fanadiovana sy ny fidiovana hoy ny solotena maharitry ny UNICEF nandritra ity fionana ity. Ity fitsidihan'ny solotena maharitry ny UNICEF eto Madagasikara omaly ity ihany koa dia nahafahanana maharitra ny fitohizan'ny fifandraisana amin'ny lafin'ny stratejika ho an'ity taona ity sy ny amin'ny 5 taona manaraka ary manome lanja manokana ny ankizy ho ivon'ny asa ho tanterahana eo amin'ny sehatry ny rano fanadiovana sy ny fidiovana. Voaresaka ihany koa ny tetikasa vatsian'ny UNICEF volany atsimo sy ny mety isian'ny fanitaran'izany amin'ny faritra hafa ny fanafainganana ny fanovana eo amin'ny sehatry ny rano fanadiovana sy ny fidiovana
fiarana ary ny politika nasionaly ny rano fanadiovana sy ny fidiovana. Ny fiaraha-miasa misy eo amin'ny UNICEF sy Madagasikara eo amin'ny sehatry ny rano fanadiovana sy ny fidiovana dia efa nisehatra amin'izay ary ny roborobo zany na dia tamin'ny taona lasa teo iny ihany ary mariana manokana tamin'izany ny fandraisana anjara tany amin'ny COP28 tany Dubai. Ary ny fionana izay natao teto dia namaritana indray ny tohian'ny fiaraha-miasa ny amin'ity taona ity sy ny amin'ny taona ho avy indrindra eo amin'ny lafiny ara stratejika paikady ao anatin'izany. Nanamarika manokana ny fionana ny fametrahana ny ankizy eo amin'ny ivo ny adihevitra sy ny asa tanterahana amin'ny fiovaovan'ny toetrandro sy ny sehatry ny rano fanadiovana sy ny fidiovana. Nojerena manokana ny asa izay tanterahana any amin'ny faritra tsimon'ny nosy eo moa izany ny resaka pipeline ampotaka ireo lavadrano maro isan-karazana izay tanterahan'izy ireo ny fijerena izany amin'izao fotoana izao ny amin'izay mbola azo avaozina sy azo antsaraina miaraka amin'ny mpankiresam-pireneny izany no resahana ihany koa ny fivelarana any amin'ny faritra hafa izay tokony hojerena ny fanafanganana ny fanombana eo amin'ny sehatry ny rano fanadiovana sy ny fidiovana. Ankilan'izay moa dia noresahana ny amin'ny famitana ny politika nasionaly eo amin'ny sehatry ny rano fanadiovana sy ny fidiovana sy ireo antotan-kevitra stratejika hitondrana an'izany sehatra izany dia mafisina fa mitohy ary mihamahazo vahana tanteraka ny fiaraha-miasa eo amin'ny UNICEF sy ny ministera ary miasa ihany koa izy ireo anatin'ny sehatry ny fanadiovana. Voaresaka ny rotonta teto Mali ihany koa ny fijerena miaraka ny hotohin'ny COP28 izay natao farany teo tany Dubai mba hahazoana famatsiam-bola bebe koa ny sehatry ny rano fanadiovana sy ny fidiovana satria ity sehatra ity dia manana anjara toerana lehibe amin'ny ady amin'ny fiovaovan'ny toetrandro izay miantraika amin'ny ankizy ihany koa, zava-dehibe ary sarobidy mantsy ny rano an'ny ankizy tsirairay avy sy ho amin'ny fitombony. Eo amin'ny vaovaon'ny finoana kosa araka ny efa natsidika tanatiny lohateny vaovao teo dia totosa androany ny fanamasinana ho eveka ny monseigneur Zafitsinialona Luc Olivier izay eveka vaovao ny diosezin'ny Taolagnaro izy izay mandimby ny monseigneur Vincent Rakotozavy izay andeha hisotro ronono vorolanina tao amin'ny kianjana Pasamasay tao Taolagnaro androany ireo kristiana maro sy ny fivondronambe ny eveka eto Madagasikara. Setrarandrenasy mitondra ny ny ampira indray ny mpikambana vaovao eo anivo ny fivondronambe ny eveka eto Madagasikara totosandroany ny fanamasinana ho eveka any monseigneur Zafitsimialina Luc Olivier izay notendreny ny papa François ho eveka ny diosezy ny Taolagnaro. I monseigneur Luc Olivier izay nandimby ny monseigneur Vincent Rakotozavy izay andeha hisotro ronono. Ny alohan'ny fanamasinana azy androany nisy ny famakina ny taratasy avy any amin'ny fiketrahana masina manendra ny monseigneur Luc Olivier ho eveka ny diosezy ny Taolagnaro. François eveka mpanompon'Andriamanitra ho an'ny zanaka malala Luc Olivier Razafitsimialina Boatendry ho eveka ny Taolagnaro. Ary no ianao ry zanaka malala namiratra tamin'ireo hatsaram-panahy mahafiorina sy ny fampianaram-pinoana marina teo ampanatanterahana ny asa mahampirehitra anao dia everinay fa afaka hiandraikitra ny asa maheveka ianao mba ho tombontsoan'ny eglizy ny kristy koa rehefa avy nandreny hevitry ny sampandraharahamisahana ny asa fitorianany vaovao mahafaly sy noho ny fahefana apostolika nananay dia apetrakay ho eveka ny Taolagnaro ianao miaraka amin'izo sy adidy mifanaraka sy takiny izany andraikitra izany sy araka ny voalaza ny lalam-piangonana droit canon nomena teto Roma Lateran ny 5 desambra taonany tompo 2020 taona 240 nahapapanay François. Ny teny manentana ny eveka vaovao ny hoe ity ny lalana ka ombao nalaina tao amin'ny bokyny izay mpaminany ny 20:24 tapany faharoa. Araka ny fomba fanao rehefa fanamasinana eveka toy izao, ny safidy eveka telo monseigneur Zafitsimialina Luc Olivier anamasina azy ka nosafidiny tamin'izany monseigneur Vincent Rakotozavy izay eveka ny Taolagnaro andeha hisotro ronono, ny arseveka ny Toliara ary ny eveka ny Osy izay diosezy ny asany monseigneur Zafitsimialina Luc Olivier talohany nanendrena azy ho eveka ny Taolagnaro izao. Raisy ny mitra
aoka miratra ho aminao ny fahazavan'ny fahamasinana amin'izay rehefa iseho ilay mpiandreo ny faratampony dia hanolotra anao ny satroboninahitra sy mety simba. Ny diosezin'ny Taolagnaro izay isan'ny diosezy lehibe ao anatin'ny arsidiosezin'ny Toamasina satria faritra roa no iandreketany dia ny faritra Anosy sy ny faritra Androy teto nanamafy ny fahavononany ampiroborobo sy ho mpiandrondromendrika ho an'ny diosezin'ny Taolagnaro ny evêka vavao. Fa eglizy miaradia isika tokony telo manomasika nahandro ny pretra ny relizioza ary ny laika izao no mandava amintsika ary hita fa velona ny diosezy araka ny efa voalaza teo hoe noho ny ezaka ny nataon'ireo eveka ny fandimby tamin'ity faritry ny diosezyny Taolagnaro ity ka dia eto ny tenako vonona hanoy ny asa pastoraly efa natomboko ny teo aloha. Tonga nanatrika ity fanamasinana eveka ity tany Taolagnaro androany ny prime ministra leben'ny gouvernement sy ireo tompony andraikitra ao amin'ny faritra Androy sy Anosy. Iverenantsika ny vaovao ny tranga samihafa ny rongatra izay tsisy tato ato teto amintsika ny fisolokiana tamin'ny fanaovana trading izay fisolokiana avolenta amin'ny tambazotra tserasera Facebook no nitsy fahalalana ity resaka trading ity dia maro ireo roboka tao anatin'izany ireo olona mipetraka any amin'ny faritra amin'ny ankapobeny no tena betsaka voasoloky anatin'izany trading izany. Fenana Rakotoarisolo sy Anjara Rasaonarivelo. Bonjour, je reviens pour témoigner. Je remercie le plateforme d'investissement. J'ai investi mon argent et j'ai reçu mon gain. Vous êtes à 100% fiable. Marja olona te azo volaingana ny roboka amin'ny fanaovana trading. Tsy malala akory izay tena pitsipitsiny anefa izy ireo ka voasoloky fotsiny. Ny trading izay karazana fampiasana vola raha ny fanazavan'ireo mpanao izany. Ilay trading fanaovana vidy na varotra na action ao anaty plateforme en ligne anankiray. Be dia be ilay zavatra azo atao asa na vente ao anatin'ilay izy araka ny maha action anazy, ohatra hoe devizy, produit tsotra, réseaux sociaux mety hanaovana an'ilay asa na vente daholo par rapport amina économie mondiale. Ny fomba azahoana vola amin'ilay izy ohatra euro sy dollar par ny devise entre ny euro sy ny dollar. De raha ohatra ka midina ny dolara par rapport amin'ny euro de mila ohatra hoe mividy ohatra de zay na azahoanao tompony. Fa raha ohatra zany ianao ka hoe midina ny defa midina ny euro par rapport amin'ny dolara kanefa ianao mivarotra de mety ohatra hoe perte ianao. Présentena amina sous forme na grafika le izy, ao amin'ny grafika le izy mora ahitana azy kokoa hoe raha midina le grafika de mila mivarotra ianao, raha miakatra le grafika de mila mividy ianao. Contraire le izy a de very ny volanao. Possible nazahoana vola betsaka arakaraka ny investissement zay ataonao, arakaraka ny betsaka ny vola ampiasainao anatin'ilay izy na possible an'ilay vola ho betsaka kokoa no azahoana ilay izy. Ohatra mampiasa 100 000 ariary ianao ohatra zao dia hainao mampiasa an'ilay izy ao anatin'ilay plateforme dia possible tonga 1 million d'ariary zay. Nenahy manokana zao a perfect money ny ampiasaiko dia misy plateforme anankiray ahafahana mitransfera an'ilay vola ao anatin'ilay perfect money makao amin'ilay mobile banking. Manao ny ezaka amingoranyireo tambazotra mpisoloky amin'ny alalan'ny trading izay ny eo anivon'ny polisy ekonomika. Izoma teo izao, tsadiany iray, kamerone rosy, gabone iray ary malagasy telo mpisoloky amin'io resaka io no natolotry ny polisim-pirenena amin'ny fampanoavana nosy. Izy ireo izay afrikanina manam-pahaizana avokoa amin'ny informatika. Ilay tsadianina lehiben'ny tambazotra dia nahazo maripahaizana tany Moscou raha mbola manohy fianarana eto Madagasikara kosa ireo namany telo lahy raha ny vaovao avy amin'ny polisim-pirenena. Sarian-dreto mpanao ratsy amin'ny fametrahana vola 5 ariary dia mahazo 5 sy roa tapitrisa ariary afaka adiny romonjy ireo olona solokiny. Mampiasa pejy Facebook miisa 5 izy ireo amin'izany ary mandefa filazana mikasika ny trading sy misarika olonao ary rehefa raikitra ny resaka dia alefana izy ireo amin'izay anao ny laharana mivolana Orange Money na Airtel Money anaovana petrabola. I polisim-pirenena dia miantso an-trano rehetra ho mailo ary ampandre azy ireo avy an-trany vantany vao mahita tranga hafahafa. Eo amin'ny pejin'ny fanatanjahantena kosa dia totosan'ny tolakandro teo ny lalao famaranana ny fiadiana ny amboarany Madagasikara 2020 any taranja baolina kitra ka nivoaka mpandresy tamin'izany ny LGCO Plus rehefa nandavy ny CFFA teo amin'izay lalao famaranana izay. Ity fifananana ity izay tsy vita tamin'ny taom-pilalaovana 2020 lasa teo iny ka izao novitaina tamin'ity volana janoary 2020 ity izao.
anjara la tsonarsville la lofa marana ny fiadinana ny amboarany Madagasikara 3/28 na ny Coupe de Madagasikara 2023 ity natao teto amin'ny kianjan'i Bypass ity fionana teo amin'ny samy ekipa veto analamanga izay fefa andorany fotsy manao akanjo manga amin'ny sary ny fanandrina tamin'ny Elzeco Plus manao volombosary lalao anisan'ny tena nandrasany maro izay efa ela no nisy izany fionana izany farany Ekipa roa izay samy nahita mpilalao vaovao, ny CFFA vao nanatevina ny ekipa ny amin'ny alalan'ny mpilalao tanora vao misonotra. Ny Elzeco Plus kosa nanavao ekipa, naka mpanazatra vaovao sy naka mpilalao tamin'ireo klipa efa vaventy ao anatin'ny Pro League satria fotoana ny fivindratoerana tanteraka amin'izao voalohany taona izao. Teo amin'ity lalao famaranana ity, ny ekipa ny Elzeco Plus no be fiavy tamboloany tamin'ny alalan'i Jean-Yves mpilalao an'i Fosa Junior teo aloha. Niditra tao anaty surface, nahazo fahadisoana, nitsoka ny penalty ny mpitsara vao teo amin'ny 4 minitra ny lalao. Penalty motety tafiditra Dodi Somatsara. Raino aotra, nitarika i Elzeco Plus nanoloana ny CFFA andorany fotsy. Niezaka ny namaly aingana ny CFFA iray minitra tao aorianana iny, saingy voakasoka ny tanany nonoy indray ny baolina. Ka tsy niteraka ho isy izany fampikiobanina rato nataon'ny CFFA izany, nivadika ho karatra mavo hoan'ny nonoy aza. Mbola tao anaty herintsika matanjaka vao avy nahita baolina ny Elzeco Plus ka nahita ity fanafiana tsara ity indray i Dodi, Jean-Yves ary Nest saingy aingana imika mpiandry aratony CFFA nanavitra an'izany tsy gobana ny aratony andorany fotsy. CFFA andorany fotsy tatia minitra fa 4:20 velona amin'izay hitady isa. Tany kavanan'ny kianja sanganasa ny ravaka namakivaky niditra nanakaiky ny surface nanome an'i François. François kosa namahana tsara ny lalaina. Daka tsara tary amin'ny sisiny ambany no nampikiobana ny lalaina ny aratony Elzeco Plus nanome ny rainoray. Taorianan'iny baolina tafiditra ny CFFA iny. Velona tsara indray teto CFFA niezaka nitady tombonisa. Kornera tany ankavanan'ny kianja no dakany Berto nahita tsara ny lohan'i François fa voasikotry ny nampiandraratony Elzeco izany baolina izany ary dia nijanona rainoray ihany nisany entina ny ala sasatra teo amin'ity fionana ity. Fizaram-potoana faharoa ny famaliana tanteraka ny fanafiana ho an'ny rotota nandeha ihany kio ny fanovana mpilalao teny ambony kianja misy ny naratra tsy maintsy navoaka toa ny Elio lohalaharan'ny CFFA. Rainoray hatrany moa ny isa atreo amin'ny minitra fa 8:20 nahitany Elzeco Plus an'ity fanafiana ity tolotra nomeny Jean-Yves Dino ary daka tary amin'ny lucarne no nahitany Elzeco Plus ny tombonisa Ronoray nitondra azy ireo amin'ny fandresena tamin'izao lalao izao. Ny tambesara ny lafin'ny fitsarana lalao tsy nandeha amin'ny laoniny kosa ny ekipan'i CFFA hoy ity tirasoana hevi-panazatra tsy nivoaka tsara tamin'izay ho izy intsony ny lalao naseho an'ny Boakely vaovao. Hita hoe ny arbitre mpitsara tsy dia tena lao aterana finala satria raha tsy diso izay misy faute be dia be kotra ambony kianja nefa tsy amin'ny faverana ilay izy nefa dia raha malalo zao fa faute dia reny anisany manimba ny toetsain'ny mpilalaonay a. Ohatrany hoe efa natao resy mialohan'ny fotoana zay fa amin'ny mambola mpilalao tanora andeha anay a dia mora tafitohana amin'ny zavatra amin'izao hoe le perturbation amin'ny fomba fitsarana eny am-panodinana izay nanomboka mitambesatra ao anatin'ny sain'ny mpilalao reny a dia manomboka hitako hoe nesahirana ny mpilalao. Nanomboka taiza le nahitanareo an'izay le hatrany amin'ny fidirana voalohany efa nanomboka nisy fa fidirana faharoa izy lay raha nahita raha mahita taroan'iny Coupe de la Victoriana misy fossage teo ampovoany teo fa tsy nitsofiny arbitre dia iny nitarika contre de bat. Nanaitra ny mpitantana eo anivon'ny federasiona sy ny komisiona mpitsara lalao moa ny filohan'ny ligina analamanga teto mba hanome lanja tsara ny lalao goavana tahaka izao famaranana ny fiadinany amboaran'ny Madagasikara izao. Iny vita arabaina ny Elzeco Plus aloha zany nahazo ny amboara de félicitation mahafinaritra ny analamanga ny nahazo azy aloha amin'ny président ligina analamanga na mamaherana nandorafotsiray ty fanontaniana kely tiako apetraka
ampitatana federation atao inona ny arbitre international ny any ivelany ary maka azy arbitre national no mitsara ny finala eto Madagasikara. Apetrako zay fanontaniny zay, na inona fitsarana nataony teo a, tsy miendrika, atao inona ny arbitre international manontany ny federation atoko amahafolohan'ny liga a? Tsy atokisana ve sa tsy azo baikony? No arbitre ohatra ny reny ny asena mitsara ny finala tahaka zao, mametra fanontaniana koa ary misintona ny sain'ireo arbitre international tsy asena mitsara andreo, matsa kanina matsa inona asena tsara iny arbitre international, tsisy lany arbitre international, ataovy international no abritsy tsy le arbitre de tosy anankiray iny magataka tsy misy atakandro, mba ataovy arbitre international monsieur Fabrice sy le arbitre anankiray iny mahay izy matoa asena mitsara bôly etony zao. Tsy mikritika fambafitsainana ny anao hoe fa naninona tsy nisy letiny tsara bôly. Teto amin'ity fiadinany amboaran'ny Madagasikara 2022 ity izany, lasany Elzeko Plus teto ny amboara voalohany sy ny loka voalohany natolotry ny mpanohana an'izao fifaninanana izao. Eo amin'ny taranja rugby kosa dia miantso federasiona ny taranja baolina lavalava ny fikambanan'ireo mpanao rugby ny anaovana ny fifidianana ny filohan'ny seksiona eto Antananarivo renivohitra, fifidianana izay tsy tanteraka efa ho heritaona izao. Felana Rakotrarisolo sy Anjara Rajaonarivo. Tokony iresona ny fifidianana filohan'ny seksiona anatsarana ny rafitry ny fotony tontolon'ny rugby eto Analamanga hoy ny fikambanana FTMRF6 na ny fikambanan'ny mpanao rugby manerana ny boribory tanieny eto Antananarivo renivohitra androany TCP filoha. Izy ireo izay sarotony sy matsapa ny mahasaripady ity taranja ara-panatanjahantena ity noho izy mampifondrona tanora maro saingy mahita fa miaratsy izany noho ny tsy fisian'ny rafitra ny feny fotony. Anao fanao nofikaina mitampihavanana fampiarivo sakafo sy firaritsoa tratry ny taona vaovao izahay anio, ary koa amolavolany ny adidy rehetra izay antsengitina indray a amin'ity taona vaovao ity, dia ny fangatahana amin'ny federation malagasy hoe aleo mba hisy fifidianana section a mba hitantanana ny section Antananarivo renivohitra satria lasa osaosa be le rugby. Tournoi firaisankina zany karakaraina dia atao troisième deuxième division satria io zany tena mamin'ny ankizy ity anivon'ny faritra iva dia ny tontolon'ny rugby. Dia amin'izao vanim-potoana fanomboan'ny taona izao zany a dia hanomboka tournoi lehibe dia lehibe zahay, tena ataony makotsikotsika mihitsy mifamboana an'io lalao io a ifampifondronanay mpanao rugby rehetra satria somary mivava be zay akehitriny noho ny tsy fitovizan-kevitra eo anivon'ny tsy fisian'ny section Antananarivo a dia miova be mihitsy ny tontolon'ny rugby amin'izao fotoana izao. Nanatanteraka fivoriam-be nanaovana jerytodika ny taon-dasa iatrehan'ity taom-pilalaovana vaovao ity ankoatra ny fifampiarabanany nahatsarana ny taona 2022 ny fikambanana FTMRF6 androany tetsy ambe filoha. Iverenantsika ny pejin'ny sosialy akoantoka iray ho an'ny fampandrosoana anivon'ny ankohonana sy ny fiarahamonina ary misy fiatraikany amin'ny firenena ny fampiasana ny fandrindrana fianampianakaviana. Maimaimpoana ny fisitrahana ny tolotra ny anivon'ny CSB2, mbola misy anefa ireo olona manana olana amin'ny fisitrahana ny tolotra. Nanatanteraka fidinany fotony teny amin'ny fokontany ampefiloha Ambodirano ny ministra ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiara-miasa taminy ny alakamisy lasa teo ny ny olana iainan'ny vahoaka tsy hahafahan'izy ireo misitraka ny fandrindrana ny fianampianakaviana. Nanentana ny mahasinga iray ho amin'ny fampandrosoana ny fandrindrana ny fianampianakaviana ary nampanantena fa hamahan'ny olana manakana ny fisitrahana ny tolotra. Misy karazany maro moa ny tolotra fanabiazanaizana maimaim-poana afaka sitrahana eny anivon'ny hôpitaly mpanjakana. Famiverina amin'ny laoniny kosa ny asan'ny mpamonjy vona ao amin'ny kommuna renivohitra Tomasina Nanomokomaly. Efa voaloha avokoa ny tampon-karaman'izy ireo nandritry ny 5 volana izay notakian'ny mpiasa rehetra araka ny fanazavana. Antony sy ny fitokonana nataon'izy ireo tao anatin'ny iray volana moa izany no mafisin'ireo mpamonjy vona ao Tomasina kosa nefa fa tsy manao politika akory izy ireo fa ny taky fotsiny zoveno nandritra izay fotoana izay. Andoniana Martina, tutra ny ambangovangony izay vaovao izay.
Tapitra omaly ny fitokonana nataondreo mpamonjivoana ao Tomasy ny renivohitry ny faritra Atsinanana araka ny fanambarana nataon'izy ireo voavany olana ary voaloha avokoa ny tambikaraman'izy ireo nandritry ny 5 volana izay notakina nandritry ny fotoana foy izay. No anay mamenatra anay ny kazerina anay mikatona satria vahoaka no jerena, vahoakan'ny Tomasina no jerenay ary miahy ny vahoaka isan'andro vaky zahay ary isaorina moa zany bentanàna fa zay nandritra rano na dia anatin'ny grevy ary misy ny olana maro samihafa mbola manao zahay satria be ny tanàna tsy miady aminay, zay tsy miady amin'ny kolonel anay fa ny raha mahamparary anay ihany ny teneninay ary nangatahnay. Ankehitriny moa zany isaorana fa efa nahazo daholo ny rehetra. Efa volana oktobra 2023 ny fitasoniny be ny tanànany Tomasy ny taratasy momba ny tambikaraman'ny mpamonjy vonio raha ny fantatra. Teo amin'ny dingana eo anivon'ny sehatra ara-panjakana ny somary nahataraika azy io raha ny fanazavana. Ka manaraka zany a engany eto sisy tsozaka tahaka an'iregny satria efa niezika tena maholana ary lay zavatra takiana faharoa le hoe fampitambarana karama ny indemnité amin'ny karama efa misy délégation fa taminareo angamba miaraka tamin'ny zay avy amin'ny finance a de tamin'ny trésor naneky ny TG hoe atao ary zany hita eo ny toiny zay varitena zay avy tany iny ngamba ny tavela fa le hoe indemnité de risque sy salisura eveko fa fampilatanareny dolo ny bord de caisse a. Nankasitraka ireo mpamonjivoana ihany koa ny kommune Tomasina nanoloana ny fahendren'izy ireo nandritra izay iray volana izay na teo aza ny fitokonana nataondreo mpamonjivoana ireto nitona anao ny asany an-trany izy ireo. Dia izay ihany koa no mamarana ny fampalalam-baovao tamin'nyity alahadialin'ity sarana ianao niaraka amina taminay teto hatramin'ny farany naterako Tomavy no hiaraka aminao anatin'ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay. Tena kosa mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amanaraka indray ary mirary herinandro finaritra. Tompoko lasa tompoko avy.